Ian, tsy fifampidinina amin'ny samy malagasy izay sy ny fanelanelanany samy malagasy no vaholana ialany Madagasikara amin'izao krizy izao. Io no nivohitra androany tetsy atsamanitra nandritra ny hetsika famorimbahoaka izay nitanterahan'ny vondron'ny firaisamonim-pirenena sy ny olom-pirenena. Niakon'izay raha namiravaka Andriamanala sy Mamy Rasoana Ivo. Ialala amin'ny siny fahabangana eo amin'ny lalana feny firenena amin'ny fotoana ifaranany tetezamita sy anaovan'izay filohan'ny repoblika fahefatra fianianana dia tokony hisy ny famolavolanana fifanarahana fanampiny amin'ny zorodalana izay hiatra mandra-patonga ny fifidianana lapanorenina repoblika fahefatra heverina ho tanterahana any amin'ny taona 2020 satria raha ny fanazavana ny lalam-panorenana novidiana tamin'ny taona 2020 dia tsy mbola nahazo fankatoavana avy amin'ny firaisamonim-pirenena ny vondrona politika maro ary ny firenena mikambana. Isan'ny nasongadina moa izany androany nandritra ny hetsika famorim-bahoaka no karakarain'ny ny vondron'ny firaisamonim-pirenena sy ny olom-pirenena tsotra notanterahana androany teto Antsahamanitra. Miantso amin'ny siny fivoriana andraisan'ireo vondrona politika miisa 10 nanao sy ny zorodalana sy hery velona hafa raha ilaina ity vondron'ny firaisamonim-pirenena sy olom-pirenena ity andray anjara amin'ny fivoriana ho tanterahana ny 28 Mars ho avy izao. Miloha izany anefa dia hisy ny hetsika anaovana an'Antananarivo ho renivohitra maty na ville morte ny tontolo andro ny 28 Mars ho avy izao ary anatanterahan'izay hetsika izay fandrohany ihany koa ny tontolo andro ny 28 Mars 2020. Ho anay izany le izy hoe tsara zany aloha hoe hitany rehetra hoe vahoaka zany tofoka vahoaka leo a ary amin'ny fomba ataontsika hoe milamina no anaovana n'le fanehoana fa tsy hoe ary amin'ny filarana dia ny soa zany dia hoe atao tanàna maty a ny tanàna satria amin'izay fotoana izay zany a miditsa tsara hoe action pacifique a miditsa tsara zany le izy hoe amin'ny mahafiraisamonim-pirenena sy amin'ny maha-olom-pirenena fa tsy hoe amin'ny resaka hoe mpanao politika sanatrehan'izany hoe sovalian'ny mpanao politika ianao raha vao hoe mandeha atsina mandeha ary. Ny 30 Marsa moa no anambarana amin'ny fomba ofisialy ny fehikevitra ivoaka amin'izany fivoriana mandritra ny roa andro izany. Miantso ny FFKM mba hiany fivoriana ary ny Prime Ministra lehiben'ny governemanta ihany koa mba andray andraikitra ity vondrony firaisamonim-pirenena sy olom-pirenena ity. Isan'ny angiana izao hetsika androany tatao Antsahamanitra izao moa ny fahatsapana fa ilaina famanan'ny krizy ny ena Madagasikara efa tao anatin'ny 6 taona izao ary amin'ny alalan'ny fikarakarana fifidianana milamina no tongavana amin'izany. Ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena amin'ny alalan'ny fampisehoana ny herin'izy ireo no ampiasaina entina any ireny ireo mpanao politika anafainganana izay famahana ny olana eto amin'ny firenena izay amin'ny alalan'ny fifampidiniana eo amin'ny samy malagasy.